faly miarabana ankizy sy ny zatovo ary ny tanora rehetra indray tsika natratra zao andro alahady zao reto amin'ny fotoana ny voankazo mamy iara ivavaka sika tompoko tompo mbola misaotranao zahay fa mbola nomenao zao fotoana zao zay fotoana ny voankazo mamy afahanay mizara ny teninao amin'ireo zatovo sy tanora ary ankizy tompo ny fananao masina le hiasa mahery aty anatin'ny tsirairay avy sy ireo ankizy zatovo ankizy ireo ahaizany mitadidy ny teninao ary ampiarany zany amin'ny fiainana andavanandro dia mitenena Jehovah fa mihaino ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao amen. Andeha hosokafatsika ny filazantsaratsika ary ao amin'ny epistily voalohany soratan'i Jaona toko 5 andininy 12 tapany voalohany. Jaona voalohany toko 5 Jaona voalohany toko 5 andininy 12 tapany voalohany. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Andeha ary antsika zatovo sy ankizy tanora hiara hitsangana. Androany antsika dia hijery ny asan'ny tanatsika. Ampiasaintsika hanaovantsika inavy moa ankizy ny tanatsika. Tsy miteny mafy anaovana zavatra be dia be ifampiarabana atao ina koa anoratana be dia be ny zavatra ilantsika ny tanatsika fa androantsika dia hijery manokana hoe inona ny ampiasantsika ny tanatsika io azontsika ampiasaina io tanatsika io ampiasaintsika hitoriana ny Jesosy Kristy ary hitadiditsika ny soratra masina. Andeha ary atsangatsika ny tanatsika avy. Tanatsika avy. Dia ao tsika hijery atao anatin'ity sady atsangan'ny zokilatsika ato ity jereo tsara ny akibe atsika akibe dia miteny amintsika hoe tadiditsika hoe ty any tompo. Averintsika kely hoe ty any tompo. Ny tenin'Andriamanitra manamarina izany dia satria malala eo masoko ianao eny be voninahitra ianao sady tiako. Ny fanotritsika andray hitaditsika fa nanototsika nanota aho. Nanota aho averintsika kely hoe dia hoy ny soratra masina hoe fa samy efa nanota izy rehetra. Manarakaraka ny fanotritsika fanotradala ozy izy sika ny fanotradalatsika dia hitaditsika hoe maty aho Kristy. Ahoana hoe maty ho Kristy. Dia amarinitsika ny teny soratra masina hoe Kristy maty noho ny fahotantsika. Dia manarakaraka indray ny manara-poanatsika dia hitenenantsika hitadiditsika hoe nandray azy aho. Nandray azy aho. Nandray an'iza moa? Nandray an Jesosy Kristy. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary farany ny akikelitsika dia ilazantsika hoe voavonjy aho. Ahoana hoe voavonjy aho. Koa misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-boavonjy izy. Zay. Olom-baovao. Zao ary raisy Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika satria izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Ahoana hoe averintsika mafy be izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Jaona voalohany toko 5 andininy 12 tapany averintsika indray mandeha izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Jaona voalohany toko 5 andininy 12 tapany Andriamanitra ireny ny voninahitra. Petraka isika. Alohan'ny rosoantsika amin'ny ten'Andriamanitra dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo dia mbola misaotra anao izahay raha mbola nomenao anjara amin'izao fampivavahana izao.
ankehitriny ary raha andre sy hamaky ny teninao izahay dia mangataka ny fanahy masinao hirotsaka ty anatinay, na izahay hamaky na izay hitondra ny hafatra ao, indrindra fa izahay vahoakanao. Mitenena ary Tompo fa mihaino izay mpanomponao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao. Amen. Hiaraka maka ny soratra masina isika ao amin'ny Zakaria 7:7 ka hatramin'ny 10. Zakaria 7:7 ka hatramin'ny 10. Amin'ny anaran'ny Tompo. Mifalia indrindra ry Ziona zanaka vavy, manaova feo fifaliana ry Jerosalema zanaka vavy. Indro ny mpanjakanao avo anao, marina izy sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina boriky dia zana boriky tanora. Ary hofoanako tsisy kalesy intsony Efraima, na soavaly any Jerosalema. Hofoanana koa ny tsipika fiadiana, ary teny fiadanana amin'ny jentilisy izy. Ny fanapahany dia hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny faran'ny tany. Ny aminao koa noho ny rano fanekena taminao no efa namoahako ny mpifatotrao avy tao andavaka tsy misy rano. Mbola toizantsika mivaky teny, izany dia ho hitantsika ao amin'ny Matio 7:20 raisina amin'ny 1 ka hatramin'ny 10. Matio 7:20 1 ka hatramin'ny 10. Ary raha nanakaiky an'i Jerosalema izy ka tonga tao Betfaga any an-tendrombohitra Oliva, dia naniraka mpianatra roa lahy Jesosy ka nanao taniny hoe, makanesa ny rovohatra tandrifinareo iroa, ary miaraka amin'izay dia hita boriky mifatotra sy ny zanany eo aminy anareo. Va ao izy dia eto ety amiko. Ary raha misy miteny anareo dia lazao hoe misy raharaha analan'ny tompo azy, ary dia avelany hoentina miaraka amin'izay izy. Izany dia tonga mba hatateraka izay nampilazain'ny mpaninany hoe, lazao amin'ny Ziona ny zanaka vavy, indro ny mpanjakanao avo anao, malemy fanahy sady mitaingina boriky dia zanaky ny boriky miasa. Ary dia nandeha ny mpianatra ka nanao arak'izay nandidiany Jesosy azy, dia niteny netiny ny boriky sy ny zanany, ary nataony teo ambony ny lambany, ary Jesosy dia nitaingina azy. Ary ny akabeazan'ny vahoaka dia namelatra ny lambany teny an-dalana, ary ny sasany nanapaka rantsakazo ka nahaha ny teny an-dalana koa izany. Ary ny vahoaka izay nialoha azy sy izay nanaraka dia niantso hoe, hosana ho an'ny zanaky Davida, isaorana anie izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, hosana any amin'ny avo indrindra. Ary noho ny efa tafiditra tany Jerosalema izy dia niorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe, iza moa izao? Apokalipsy 7:17 ka hatramin'ny 17. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Filadelfia. Izao no lazainy izay masina, izay marina, izay manana ny fanalahidin'i Davida, izay mamoa ka tsisy anidy, ary manidy ka tsy misy mamoa. Fantatro ny asanao, indro efa nasiako varavarana mivoa eo anatrehanao ka tsy misy maharindrina azy. Fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko, ary tsy mba nandany anarako. Indro alaiko ny sasany amin'ny sinagoga ny Satana, izay milaza ny tenany jiosy, kanjo tsy izy fa mandainga. Indro ataoko tonga iankohaka eo anoloan'ny tongotrao ireo, ka ho fantany fa izaho efa tianao. Satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao, izaho kosa hiaronao vovonjy amin'ny andro fankapanahy izay efa hiatra amin'izao tontolo izao, ny fizahan'ny toetra izay monina amboniny tany. Ho afainganao, tany mafy izay anananao, mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra, ary tsy haly eo intsony izy. Ary ho soratako eo aminy
ny anaran'Andriamanitro sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitro dia Jerosalema vaovao izay midina avy any an-danitra avy amin'ny Andriamanitro, ary ilay anarako vaovao izay manantsofina ankizy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ray Masino, manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Eo am-pitsanganana ary avako malala no hitsanantsika ny afatr'Andriamanitra, mialoha izany no anaovantsika ny hira voalatra eny amin'ny fafana. Ny fanahy masina ny ariavako, lay fanahiny fahamarinana sy fahamasinana izay efa nitarika ireo vahoaka marobe nitanjozotra ho an'i Jerosalema arivorivo taona lasa izay mba hankalaza ny Pasika. Lay fanahy izay nitarika an'i Jesosy sy ny mpianany ihany koa hiditra ao Jerosalema amin'ny alahady ny sampandrofia tahaka n'izao anio izao. Zany fanahy masina zany no iasa mahery am-potsika rehetra, azahotsika mandray fampaherezana avy amin'ny Tompo ka tonga anao sahady ho vonina hanjoy ny lalan'ny azo fijaliana amin'ity andro voalohany amin'ny herinandro masina ity. Fa andro voalohany amin'ny herinandro masina ry havana izao anio izao. Ny tenin'Andriamanitra izay fampaherezantsika dia ny filazany tsara araka ny Matio toko faraky amby roapolo. Matio toko faraky amby roapolo ka ny tapany farany amin'ny andinin'ny faharoa. Matio toko faraky amby roapolo ka ny tapany farany amin'ny andinin'ny faharoa. Dia ho vakitsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo zany. Jesosy no miteny manao hoe vao izy dia eto ety amiko. Vao izy dia ento ety amiko. Mety teny angambany ianao zao hoe fa tena imbetsaka pastera ny nainao an'izany tenin'Andriamanitra izany. Fa amin'ity anio ity ry havako, mety izy ianao hitanila eo anilan'ny Tompo, fa manakambara aminao ny Tompo Andriamanitra ao amin'izao alahady ny sampandrofia raiky amby roapolo amby roa arivo izao. Vao izy dia ento ety amiko. Ny akamaroan'ny olo malaza ry havana, na malaza noho ny talenta manokana izay ananana izy, na malaza noho ny fananana izy, na malaza noho ny fahefana izay ananana izy, dia tena miavaka mihitsy rehefa mivezivezy. Ny ampiarora tamin'izany fotoana izany rehefa mivezivezy dia miaraka amin'ny soavaly miloko fotsy. Ny ampiaroran'ny Romanina tamin'izany fotoana izany teo rehefa mivezivezy dia mandeha amin'ny kalesy volamena. Ny mpitondra fanjakana, ny fandimby, dia mandeha amina fiara hika farany. Manana fiara manidina mihitsy ara ny sasany.
samy manana zay mampiavaka azy tokoa reny mpitondra fanjakana na manam-pahefana na olo malaza ireny rehefa mivezivezy fa miavaka loatra riavan'ny tompo Andriamanitsika. Fa raha andeha ho an'i Jerosalema Jesoa tsy nanafatra kalesy izy, tsy nanafatra soavaly aingam-pandeha izy, fa ny zavatra nitadiavin'ny tompo sy ny ilainy mba hidirany an'i Jerosalema dia boriky. Sy biriky boriky ampondra vavy zany. Mety ho gaga angamba ny ianao hoe fa dia nahoana loatra aloha, fa raha ny tsara ianao ry havako famakina ny soratra masina teo dia manambara ny fahatanterahany faminaniana ataon'ny Zakaria ny fidiran'i Jesoa ao Jerosalema mitaingina boriky. Fa ny tena hafa kely ry havana dia izao, lay fomba nahazahoan'i Jesoa an'ilay boriky. Satria raha manaraka tsara sika ry havana dia baiko ny natao tamin'ny mpianana, baiko ny nampitoraina ho an'ny tompo ny manao hoe vao izy dia ento ety amiko. Raha izaho sy ianao ry havana ny eo amin'ny toerana misy ny mpianatra na misy an'ity tompony ity boriky ity, manahoana ny eritreritrao, manahoana ny fisaintsainanao? Raha olona ambony eo amin'ny fiarahamonina izay misy ianao no miteny aminao hoe mba omeo aty ny fiarakodianao iny ampiasaiko aloha, manahoana ny eritreritrao? Mba omeo aty aloha iny soavalinao iny ampiasaiko aloha, manahoana ny eritreritrao? Fa izany eritreritrao izany koa dia nandalo tao an-tsain'ny mpianatra sy nandalo tao an-tsain'ilay tompon'ilay boriky. Fa ny zavatra mitranga ry havana dia izao, fa loatra ny tompo Jesoa. Fa rehefa miteny amin'ny mpianatra izy, mampitondra bakeo amin'ny mpianatra izy manao hoe vao izy, zavatra voalohany tiany Jesoa fantatra ny mpianatra dia izao, vitan'i Jesoa ny maka ny boriky. Fa matoa Jesoa manome baiko ny mpianatra dia te hiara-miasa amin'ny mpianan'i Jesoa. Ary ray ny zava-dehibe voalohany eto ry havana, te hiara-miasa amin'ny mpianan'i Jesoa matoa nanome baiko azy. Ny lamina rehetra efa voalamin'i Jesoa avokoa. Ny baiko, ny fanondronan'ny toerana, ny fomba angalanany boriky dia efa nambaran'i Jesoa avokoa. Ny anjaran'ny mpianatra dia izao, manan-tanteraka ny baiko. Fizahany-toetra lehibe ry havako izany, manoloana izay mety fomba fisainana sy traikefan'ny mpianatra, manoloana izay fomba fisainan'ny tompony boriky, fa hitsekilany kosa nefa ny hery sy ny fahefan'ny tenin'i Jesoa. Tena fizahany-toetra lehibe fa rehefa ny baiko ny tompo dia nandeha ny mpianany ary namen'ny tompony ny boriky. Ry havako malalo amin'ny tompo, ny tompo tsy tady aminao hoe omeo any tranonao, ny tompo tsy teny aminao hoe omeo azy zao, fa ny zavatra tenen'ny tompo aminao dia izao, misy asa tian'ny tompo tanterahana mbo famonjena. Miantso anao ny tompo hiara-miasa aminy, aza mandeha amin'izay traikefa nananao ihany, aza mandeha amin'izay mahazatra anao ihany, aza mandeha amin'ny maizy anao ihany, fa enoy ny tenin'i Jesoa, enoy ny baiko omeny anao. Fa fizahany-toetra ho anao ihany koa izany, ahatakarana hoe manahoana tokoa moa ny fifikiranao amin'izay anananao mihoatra amin'ny fifikiranao amin'ny tenin'Andriamanitra. Mahery zary ry havana mamaky ny tenin'Andriamanitra, raha isoanao ny baiko omeny Jesoa koa amin'ity anio ity, fa te hiara-miasa aminao ny tompo Jesoa. Fa raha miteny koa Jesoa vao izy dia izao, Jesoa tsy niteny hoe midira ao amin'ny tranonareo dia mitondra antsy be dia tapao avy an-trano ny tady dia na inona tenen'ny tompony tonga dia eto amin'ny forsa fotsiny ny boriky. Tsy nanao an'izany Jesoa, petapetaka tsara ny lamin'i Jesoa. Ahita tokantrano ianareo, misy boriky mifaritra miaraka amin'ny zanany ao, dia rehefa tonga ao nareo dia vao izany boriky izany,
ary raha manontany anareo ny tompony dia laza hoe misy raharaha analan'ny tompo azy. Jereo tsara lehilahy amina, petrapetraka tsara, tsy misy herisetra ao anatin'izany baikony Jesosy zany. Tsy manao herisetra Jesosy ry havana, fa mamamy fatorana mpanajana, borana ny fatorana, izany no nasain'i Jesosy ho tanterahan'ireto mpianatra ireto. Dia ndraireto koa tsika ry havana amin'ny fiainantsika andavanandro, rehefa mahita ny zavatra tsy rariny sika, na mahita ny zavatra tsy mety sika, na mahita ny zavatra to tsy mandeha arakaraky ny hafainganam-pandeha tokony ho izy sika, dia indraindray alaim-panahy misendotra, alaim-panahy nao teny tsy voalanjalanja, na fihetsika tsy voahevitra, fa mazava tsara eto ry havako. Ho an'ny olona miaino sy manatanteraka ny baiko omen'ny tompo, dia manao izany ampanajana, manao izany ampitiavana, ary manaja ny safidiny tsirairay avy, na ny safidiny mpianatra, na ny safidin'ilay tompon'ny boriky zany. Zany ny fomba fiasan'i Jesosy, ka tiany Jesosy koa fomba fiasantsika ry havana. Marina tokoa fa ny vanim-potoana izay iainantsika ankehitriny dia vanim-potoana mampiakatra tosi-dra, mampiakatra izay tsy tokony hiakatra, ary mampiteny izay tsy tokony ho tenenina, ary mampanao izay tsy tokony hatao. Zany ny fiainantsika ankehitriny, mafy tsy nina ny mahazo antsika. Fa na dia mafy ara-ny mahazo anao ry havako, na mafy ara-ny mahazo antsika, ny mpino miatrika fizahan-toetra dia mampiorona zany fizahan-toetra zany rehefa manaraka ny lamina izay omen'i Jesosy, ka manao izany ampitiavana sy ampanajana. Fa raha miteny koa rehefa ny Jesosy eto manao hoe vao izy, dia ny tiany Jesosy ambara amin'izany dia zao hoe tsy afaka mamatena ilay boriky, tsy afaka miala mifatotra mahazo azy ilay boriky, fa mila vahana ny tady, mila borana ny tady. Tena asehon'i Jesosy mazava tsara ry havana, fa ny Jesosy ny fahefana mamaha sy manafaka ny zana boriky, ary reto mpianatra ireto dia nomeny fahefana amaha sy anafaka ity zana boriky ity. Ry havako malalo amin'ny tompony, zany teo nazaina tao amin'ny voankazo mamy teo, izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Fa ny filazantsara koa dia milaza hoe ny finoanan'i Jesosy Kristy no manafaka, satria raha ny zanaka no anafaka dia ho afaka tokoa anao. Dia tena nasehon'i Jesosy tokoa eto ry havako, fa na inona fatotra, na inona geja nahazo an'ity boriky ity, no ny teny sy ny fahefan'i Jesosy, no ny fietezana ny mpianatra iara-miasa amin'i Jesosy, dia novahana izany geja izany. Ry havako malalo amin'ny tompo, Jesosy mpanafaka, Jesosy mamaha ny fatorana sy ny geja rehetra no ambara ny filazantsara eto. Mety eza ry havana, mbara eo anao koa zany tenin'ny tompo zany, satria mety mahazo mety fatotra mahazo anao. Ianao malala mifatotra mahazo anao, na fatotra ara-panahy zany, na fatotra ara-tsainy zany, na fatotra ara-nofo zany, samy manana ny fatorany daholo tsika rehetrarehetra eto. Sasany amin'ny zavatra hohanina no mamatotra azy, sasany amin'ny zavatra foana no mamatotra azy, sasany amin'ny ataon'ny tanany no mamatotra azy, sasany amin'ny ataon'ny vatany no mamatotra azy. Samy manana izay mamatotra azy. Fa raha ny zanaka no anafaka ry havana, dia ho afaka tokoa ianao. Tsy te hanao anterisetra aminao ny tompo, fa manome anao ny safidy. Meteza amin'ity anio ity, mba ho ahafahan'ny tompo anao, fa meteza koa amin'ity anio ity. Iara-miasa amin'ny tompo anao, fa marobe ny mitoreo amin'ny manodidina anao, marobe ny sahirana manodidina anao, marobe ny fafatotry satana manodidina anao. Meteza iara-miasa amin'ny tompo anao, mba ho mpiara-miasa anafaka azy reny amin'izay mangeja azy. Ho sanatry mivava, ho sanatry mivava, tsy izaho sy anao indray na isika indray no mbola ampitombo ny vesatra mahazo an'ireny olona ireny, na mbola namafy indray ny fatorana izay mahazo an'ireny olona sahirana sy mahantra ireny. Fa izaho sy anao no mpianatra ny tompo amin'ity anio ity, irahan'i Jesosy ka manao hoe vao izy. Fa Jesosy ry havana rehefa manafatra hoe vao izy, dia mbola misy tohiny manao hoe vao izy dia ento ety amiko. Jesosy tsy manao asa zara fahavita zany, tsy manao soa tapany zany Jesosy, fa Jesosy rehefa manao asa anankiray dia tanterahany hatramin'ny farany zany.
tena tsara ny mamany zana boriky sy ny boisy fa tsy ampy zany fa raha ny tenin'ny tompo eto ilay biby novahana dia hoentina eo amin'i Jesoa. Midikany hoe entina ravana dia hoe vimbino, sakeleo, kajio, tandre mifatratra mba tsy ho simba ka mba ho tonga tsara eo amin'i Jesoa zato isan-jato zany. Ny tsika ravana aty Madagasikara rehefa mandroaka omby tsika ka entina mody any ambala, inona no andefasana azy mandeha mody any ambala? Karavasy teny mahery dia rehefa tonga any ambala ny omby indray misy maratra, misy takan'izany, fa tsy taka zany no ataon'ny tompo ravana eto. Fa ny dikany hoe eto aty amiko izy dia eto aty amiko tsy misy maratra, tsy misy simba ary tsy misy pentina izany. Riavako malalo amin'ny tompo fa tsy vitan'izany ihany koa no eto aty amiko izy fa azo atao tsara ny manao hoe vahana ny biriky dia lazaina amin'ny biriky roana ny biriky ry dia mandehany anao eny, fa tsy zany no nataon'ny tompo fa eto aty amiko izy dikan'izany dia zao hoe sady hoentinao ny biriky sy ny zanany no miaraka amin'ny koy ianao. Zay le izy rehefa miteny ny tompo eto aty amiko izy dia nao sy le nafahanao zany miara-makany amin'i Jesoa. Ho antsika ray aman-dreny ny ravana manolotra ny zanatsika amin'ny sakramentany batisa dia ao anatin'ny fanekena ataontsika mihitsy ny hoe hanolotra ny zanakao an'Andriamanitra va ianao. Inona ny dikany hoe hanolotra ny zanakao an'Andriamanitra? Ny dikan'izany dia zao ianao sy ny zanakao zany miara-manantona an'izy, miara-manantona an'Andriamanitra. Fa misy anke ravana ray aman-dreny ny zanany asainy mivavaka fa izy tsy mivavaka. Misy anke mpivady madama mandeha mivavaka fa ramose tsy mandeha mivavaka. Misy karazany sala amin'izany fa ny tediavin'Andriamanitra eto ravana dia zao rehefa manantona ny tompo isika dia manantona ny tompo miaraka amin'izay ny vahany miaraka tamintsika. Ary zany rato ravana ny tanjona amin'ny tafika masina izay ataon'ny fiangonana ataontsika mpino tsy mitoro ny filazantsara amin'ilay olona ihany ka tonga azy ivafoiany eo na fanafanafoiany eo fa hitondra azy ao amin'i Jesosy Kristy ho tezaina eo anivon'ny fiangonana. Eto ravana dia mazava tsara fa zany no asan'ny fiangonana, zany nandrahana ny mpino ary tokony hampitandrina antsika amin'ireo karazana mpitoron'ny filazantsara marobe, amin'ireo karazana fiangonana marobe izay milaza fa fiangonana mpanafaka. Fa hitorin'ny filazantsara tokoa ianao, ahafahany amin'ny gejan'ny satana tokoa ianao, fa tonga eo amin'ndray ianao dia ianao rena mpanimpony ary ianao ndray gejainy amin'ny teniny sy ny fandaminany ary ny lamina samihafa ka zary ny mpitarika ny lasa tahorana mihoatra ny fatahorana an'Andriamanitra. Mila mitandrina tsika ravana fa tena marobe ny mpitoro filazantsara tahaka an'izany amin'izao fotoana izao. Tao amin'ny olona fa tsy tao amin'ny eo amin'ny tompo sy ny fiangonana, fa tao amin'ny nandehany amin'ny elakelan-trano any amin'ny any, natao amin'ny anaja sy hanompo azy, fa tsy zany ny tediavin'ny tompo ravana. Fa ny tompo rehefa manao hoe vao izy dia hoeto ety amiko zany, hoentinao amin'i Jesosy Kristy, ny ondro an'i Jesosy Kristy fa tsarovy ravana fa be dia be ny mpamilivily ondry amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, mba tsy lazana hoe be dia be ny mpangalatrondry amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ka mila mitandrina tsika ondrin'ny Kristy ravako, aoka ny feon'i Jesosy Kristy ihany no arahantsika, aoka ny lalan'i Jesosy Kristy ihany no izorantsika. Miditra amin'ny herinandro masina tsika ravana, lalan'ny azo fijaliana zany. Misy fijaliana ny fanarahana an'i Jesoa, misy fiafiana ny fanarahana an'i Jesoa, misy fanetretena ny fanarahana an'i Jesoa. Aoka iombona amin'i Jesoa amin'izany sika. Na inona zedika ivelany mahazatra atsika dia aoka ho tsarotsika fa zany ny herinandro masina. Manara-dian'i Jesosy Kristy, miombona amin'ny fahorian'i Jesosy Kristy. Fa raha miara-miaritra amin'i Jesosy Kristy ianao ravako dia rehevoka mpandresy amin'ny koa satria zany natao hoe Pasika, fandresena ary fampiorenana antsika indray amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy. Ravako maralo amin'ny tompo fa matoko ny tompo miteny hoe eto ety amiko izy dia te hilaza ny tompo manao hoe manam-pahefany Jesosy amin'ny fanananao rehetra. Azon'ilay tompon'ny boriky any ravana ny teny ny alan'ny volako zao ty azafady farafaratsiny mba manofa ianao.
fa tsy izay ny zavatra nitranga fa tena noho ny tenin'i Jesoa noho ny fahefanana an'i Jesoa dia nasehon'i Jesoa tokoa fa manana fahefana izy amin'ny fananan'ity tompona ondry tompona biriky tao Betifaga ity. Tena nasehon'i Jesoa fa manana fahefana izy. Eo am-pialatanan'i Jesoa avokoa ny fananantsika riavana raha ambaran'izany tenin'Andriamanitra zany. Tahaka ny tenintsika malagasy manao mpiandro amin'ny vola vita sy tompony fa fameron-doha. Dia tena zany mihitsy zaho sy ianao riavako. Mety teo angamba ny ezaka nataonao na havorianao ny fanananao. Mety teo angamba ny fianarana na tonga anao amin'izao tanjona izao. Mety teo ny fimanam-poam-panahy sy ny fiafianao sy ny vavaka izay nataonao matotonga amin'izao anjara fanompony izao ianao. Fa tsarovy anefa riavako. Fa avy amin'Andriamanitra avokoa reny rehetrarehetra ireny. Fanomezan'Andriamanitra avokoa reny rehetrarehetra ireny. Ny anjarako sy ny anjaranao dia ny mitantana ireny fananan'Andriamanitra ireny. Gestionnaire ny fananan'Andriamanitra zaho sy ianao riavako. Ka rehefa tonga ny fotoana izay ilan'Andriamanitra ny fananany izay nampindraminy asa ianao, ny anjarako sy ny anjaranao dia zaho ny manolotra amin'izany. Tsy manao aterisetra nefa riavana ny tompo fa manome safidy mandrakariva izy. Fa indrindra miandry ny fahatserovatenako sy ny fahatserovatenanao ary ny fahatserovatenantsika. Satria izany loatra ny fomba fiasan'ny fiangonana riavana. Amin'izay asa rehetra atao, fampafatarana, fanentanana, fa tena miandro ny fahatserovatenan'ny mpino rehetra. Tsaroanao tokoa ve riavako fa io fahasalamanao io. Tsaroanao tokoa ve riavana fa io fahalalanao io. Tsaroanao tokoa ve riavana fa io fanananao io. Fanomezan'Andriamanitra ve io. Fa raha vao tsy fanomezan'Andriamanitra riavako dia efa hainareo fa hoe fanomezan'izy zay. Ka rehefa fanomezan'ilay zainareo zay, tsy hitondra fahasoavana ho anao izany, tsy hitondra fitahiana ho anao izany, ary mety havery ianao mihitsy ary. Fa raha fanomezana avy amin'Andriamanitra kosa riavako dia sady hahasoanao izany no hahasoany manodidina anao ary hahasoany filazantsarany Kristy. Koa ny teny tamin'ny mpiana ny tompo fa izay manao hoe vao izy dia eto ety amiko, fa miteny amiko sy miteny aminao koa izy amin'izao anio izao. Vao izy dia eto ety amiko. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa ny fanahy kosa amintsika rehetra atserovantsika tokoa fa tiantsika ny tompo, te hiara-miasa amintsika ny tompo mba hamany geja mamatotra an'izao tontolo izao, indrindra hitondra azy ireny eo amin'ny Kristy. Ho azy any amin'ny voninahitra. Amen.
Favakatsika. Ry Jehovah Andriamanitra tompo rainay izay ny an-danitra. Indre ny fifalianay fa eniky ny fahasoavanao ny fiangonana. Sapanay tokoa mantsy tompo. Fa manoloana ny fitiavanao Andriamanitra. Manoloana ny hafatra izay omenao anay mandrakariva. Ary manoloana ny fitiavanao dia malaky mivily amin'ny sitraponao izahay. Ankehitriny Andriamanitra, mahatsiaro menatra tokoa izahay raha nahareny teninao hoe vahao izy ka ento ity amiko. Tao anatin'izany tokoa Andriamanitra dia nampianarinao anay fa mila mahay manatona anao izahay ka mitaona ny ankonanay, ny fiarahamonina, zay rehetra mifanerasera aminay ka hitondra azy ireny tokoa hamaha ny fatorana ary hitondra azy tsara ao aminao Jesosy Kristy. Tamin'izany ihany koa dia nampianarinao Jesosy anay fa tokony ahay hitondra, ahay hitantana, hivimbina azy ireny, handray anao Jesosy velona tokoa izahay. Andriamanitra tomponayo, misaotra aminao fa tsy reraka ianao Andriamanitra miteny aminay, mampafantatra ny sitraponao aminay. Koa noho izany Andriamanitra, ampitoero matoky ao aminao mandrakariva izay, ho loharanom-pamonjena, ho loharanom-pitahiana rehetra mivelona amin'ny teninao. Andriamanitra, mifona aminao izahay satria nanota taminao tamin'ny fiteninay, nanota taminao tamin'ny fihetsikay, nanota taminao tamin'ny eritreritray, nanota taminao tamin'ny namanay. Mahatsiaro menatra maloto tokoa izahay, koa izany no iondreanay, izany no iantorahanay tanteraka, iankofanay eto ampotony azo fijaliany Jesosy Kristy. Fa ianao tokoa dia miteny hoe manatonay fa zaho tsy mba andao anareo, tsy mba ho laviko izay rehetra manatonay. Manatona anao ny fiangonana Andriamanitra, mila fitsaharana izahay, ho any amin'iza tokoa moa izahay, raha tsy ao aminao Jesosy Kristy tompo rery ihany ilay fiainanay. Andriamanitray mandrakizay. Dia ankehitriny Andriamanitra, mitondram-bavaka izahay ny fiainan'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara, indrindra fa ny fivorian'ny mpiandraikitra foibe amin'ny volana Aprily izao. Raha sitraka ho Andriamanitra dia tanterao izany, faoka ny sitraponao no tanterahana. Mitondram-bavaka izahay ny synodal lehibe tanterahana ny sambava amin'ny volana Aogositra ho avy izao. Andriamanitra, na mandalo zavatsarotra zany firenenay, dia angatahanay aminao Andriamanitra ny asanao no hevery fiangonana, ary fampandrosoana izany no tanteran'ny fiangonana. Koa ingany Andriamanitra, mba tsy ho isy ny sakatsakana amin'izany, tsy ho isy zavatra hanakatsakana na anembatsembana, tsy antanteran'izany fotoana lehibe, handinihana ny fiainan'ny fiangonana, handinihana ny fampandrosoana ny fiangonana, satria tokoa mantsy kiondalana lehibe anovana ny tantaran'ny fiangonana indray izany ao anatin'ny 4 taona. Andriamanitra, mitondram-bavaka izay ho an'ny asa sy fifandraisana eo anivon'ny FJKM, sany FJKM. Tahio ireo mpanomponao manana andraikitra amin'izany, ampaherezo mba hihevitra ny fampandrosoana ny asa sy ny fifandraisana eo anivony izany sany FJKM izany. Andriamanitra, mitondram-bavaka izay izao fiangonana misy anay izao, indrindra fa ny kristianina rehetra mandalo
Zava-tsarotra tokoa tompo ny firenenay. Misy fiatraikana aty amin'ny fiainan'ny fiangonana izany. Misy fiatraikana eo amin'ny fiainan'ny kristianina tsirairay avy izany, indrindra fa ny ara-pahasalamana. Koa irinay ianao Jesosy Kristy, handrava sy hamotipotika mba tsy iainan'ny fiangonana amin'izany endrika tahotra alefan'ny Satana sy endrika fampirorona eny amin'izao tontolo izao izany. Ataovy mpandresy mandrakariva ny zanaka ao Andriamanitra. Tondram-bavaka izay ny asa tanteran'ny fiangonana, anao Andriamanitra anatanteraka ary ampahery ireo mpanomponao tsirairay avy mba heverany ny asanao, ampandrosoana ny fanjakanao. Tondram-bavaka izay ho an'ny mpitandrina mianakavy, ianao Andriamanitra hanome fifaliana, hanome fiadanana, ampahery azy ireo, hanome fahasalamana, azahoany izany ray aman-dreny izany sy ny ankonany mihevitra ny fampandrosoana ny asanao Andriamanitra mba hanana ny fifaliana fa tsy hanana ny fisentohana eo mpanovana sy eo mpanaterana ny fijoroana vavolombelon'i Jesosy Kristy. Tondram-bavaka izay Jesosy, ny firenenay mandalo ady sarotra ny firenenay ankehitriny noho ny afitsiky ny valana retina izay mampiorokoditra, mampivaraontsana izao tontolo izao. Matoky sy mino izay fa ianao Andriamanitra hampitodika ny malagasy rehetra ao aminao Jesosy Kristy, andraisan'ny rehetra fahafahana, famonjena, fiadanana, indrindra amin'izao vanim-potoana ankatoky ny fety Paska izao, dia irina indrindra anao Andriamanitra hanasitrana ny malagasy rehetra, hanasitrana ny tahotra, hanasitrana ny tebiteby, hanasitrana ny rofo rehetra. Andriamanitra, tsaronay mbavaka ihany koa reo havanay izay tsy salama noho ny coronavirus sy trano izy ireny. Misy ny miady farany amin'ny fahafatesana ary misy kosa ireo mbola hotsaboina. Jesosy, mpanasitrana ianao, atsangano izy ireny, aseho ny voninahitrao ary omeo toky sy fanantenana izay rehetra marary, indrindra fa ny zanaky ny fiangonana. Atrakao izay kivy, omeo fifaliana izay rehetra ory. Andriamanitra, tondram-bavaka izay ny herinandro masina, ny fanirianay fiangonana tokoa mba tena ho fenonao Andriamanitra, ho vavolombelon'i Jesosy Kristy ao anatin'izany herinandro masina izany. Io Andriamanitra ho tanteraka soamantsara izany mba hanehoana ny voninahitrao, hijoroa ny fiangonana vavolombelon'i Jesosy tokoa. Andriamanitra, tondram-bavaka izay ho ampitondranay, mamindrafo amin'ny mpitondranay, amelany eloko izy ireo, aza velanao hiady hevitra amin'ny resaka ady politika maro samihafa izy ireo, fa ataovy mibanjina anao Jesosy Kristy ka andeha amin'ny fahamarina sy amin'ny fahamasinana ny mpitondranay. Andriamanitra rainay, tianay mametraka ny herinandronay eo am-pilatanao masina, koa eno ny fisento ny fonay ny vavaka mangina, atolotra asandratra eo ambonin'ny seza fiandriananao. Misaotra indrindra Tompo, fa na dia tsy mangataka izay, dia mihoatra lavitra no izay eritseretinay, no izay angatahanay, no efa atolotra ho Andriamanitra ny kristianina rehetra izay nanondrika ny lohany teo anatrianao. Ny vavakay ary dia ampiamboniny amin'ilay vavaka nampianarin'i Jesosy manao hoe, rainay izay ny an-danitra, ho amasinane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra, meo anay noho ny anina saza ho anay, ary mamelany elokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aiza mitondra anay amin'ny fakapana, fa manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary mivoninahitra mandrakizay. Amen. Dia tsika ry havako malala hitsangana, hanambara ny finoantsika an'Andriamanitra
amin'ny alalan'ny fanekem-pinoana apôstôlika larana voalohany manao hoe mino an'Andriamanitra ireo tsy tompanao lanitra sy ny tany ao ary mino an' Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika. Nitsala baka Ponty Pilato mimbona tamin'ny azy filizaliana maty ka nalevony nidina tany amin'ny fiainantsika nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra mipetraka avy an'Andriamanitra raitsi-doha aveny neviny tsara velona sy maty mino ny fanahy masina ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao ny fiombonin'olo masina ny famelan-keloka fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana rava.